Ny ziogako. Nosoratany Njara Soa Miora Lalaina Patrisia sy Toko Gérard Arabe Manantsoa. Ho velominy Vantsoa, Saloy, Anjarliva, miaraka amin'ny Arliva, Le Mec ary Tahina Nantenaina. Roland Ramanantsoa ny nandray feo, Anjarliva ny nanantotosa. Ray volana sahady zay nipetrahako tato Anongary eny. Tsy haiko hoe tokony ho faly viasa tokony alahelo. Eny faly satria afaka tamin'ny fanangetsahany Madame Haingo. Afaka tamin'ny fanararotina ranofo nataony Ramose-Johary. Alahelo indray satria mitovy amin'ny voafonjahado. Tsy manana fahafahana. Tsy afa manohitra. Eny tsy afaka mamaly ihany koa. Zaho ngamba ny tonga amin'ilay fitenenana hoe indro nahita ny maizina tontainombona tsetsin-davapary. Neveriko fambatena tia tokoa reny. Hikolokolo sy anambitamby. Ity saro-bakolo sy kilalao fotsiny fiheverany aho. Tena hoe lahy antitra tsy mamela mahazo. Fô mbola tsy ampy foana ary vereo sigo efa nampisakana ahy. Mangetika. Ekeko hoe misy an'izay ilaiko rehetra tokoa ato aminy. Ny sakafo tsy lany laniana, ny fitafiana mamirapiratra sy manintona jerena. Saingy toy ny voafonjy, very tanteraka ny fahafahako. Meny maromarona fa nahazo voalavo tamin'ity rangahy ty Madame Haingo matonana ho andreny. Toy ny tambarotra namity asany. Mety mbola ho tanteraka amiko ve le teny hoe mbola ho avy ny maraina. Le maraina mba hanolotra ny fahafahako. Taono viany angamba izany. Asa maty angamba vo hiaina mpiadanana. Tena nahazoazo aina kosa nge ny vadiko zany. Jereo botrabotra mafatifaty ery. Faly ery le ratsy be ty. Raha mba fantany matsy fa be vokany mangeza be ahy io Enona mono irara iny an'izany. Olona maty eritreritra io. Seria. Ringeny resahako e. So de very rehefa azo resahana reto vilia sotro reto. Azafady fa variana be aho. Ahoana tsara ozy ianao? Variana ahoana koa ary. Inona le tokony havariana aloha e? Soary manao ratsy kosa. Te anao ratsy mihitsy. Raha ny sitrapoko aho dia lerako amin'ity antsy ty ny vavoniny io. Nefa tsy andoto ny tanako amin'izany ahy. Aleo mety tsara vela ty. Ohatray, jerenge efa mivandravandra fotsiny ndry. Inona le olana e? Tsy misy olana ka. Enao kosa zany. Ay ve. Ok. Zao kosa raha tsy misy ny olana e. Tsy de mila anao manao malazo be ohatra ny sosety ohatran'io kosa ahy e. Indrindra moa rehefa miditra ny tranoko. Ao ve. Hanomboka ndray izy fa metraka sy andidy. Tena na ny fihetseham-po aza zany dia izy no mibaiko azy. Izy no mibaiko satria toy ny haingo-trano ato. Tsy misy vidiny ny hevitro. Za zay tokoa le hoe atao ravako ny tokantrano. Manaraka izay koa tsy mila olona mirebareba mireny robe be reny aho. Mila vady seksy aho. Mila mahita zavatra milay foana reto masoko anankiroa reto. Mazava? Mila zavatra milay hony.
kanefa azy izy mifanohatra tanteraka amin'izany. Nytareny ketrona, ny loha efa sola tampony. Ny nify indray tapitra ny ala daholo fa efa solo nify daholo sisa. Si, kevy aminao a. Dia tsy mila olona midorororo be ihany koa ah. Salamireny voan'ny radonaka ireny verangana reoko. Tena tsy azoko mihitsy. Efa voapasoka ve aloha ilay akanjo entiko rapitso e? Ie, efa nalamiko avokoa. Dia efa misy rano mafana kokoa ao. Rehefa avy eo jereo ilay menaka iny. Dia mila ataonao masazy ah. Mila mirelaksa kely aloha papa. Zolanitro, ny tanako roa ihany. Miasa mbola miandry ihany efa tena tsy lanilaniana. Ahoana reso no nambarako amin'ity rangaty io hoe be voka e. Mampisalasala mantsy dia naza tena ko aza tsy resy lahatra hoe iza tokoa reny indrainy satria le joarin-doza koa efa nanararoatra talohany nakan'ireny atany amin'ny matamy haingo. Matahotra mafy ny amin'ny mety ho fihetseham-pony aho. Aleo rangahy lasaina azy dia mody andengana hoe voa mambolana ankipiko aho. Nidika izy koa tamin'ity sipitika. Raha mba fantatro melo zao hoe tsy zany ray nioza azy io. Mety azona pitsika ihany a. Saingy efa tara loatra. Fa kiala iango iny aloha mbola ho ataoko tsy tian-drazany mihitsy. Aiza ve dia olona be kilometrage be kainy modomeny a. Eny marina fa tsara tarehy ianao ary miantsa. Tena ao amin'ilay reveko mihitsy. Saingy za kosa nefa tsy amelona zana-drafo zany a. Ngany ana vola tsombo posy. Ny olana anankiray koa zao dia hoe raha sitran'io ty dia alefaiza. Izy kosa aloha tsy azoko afotsitra fotsiny amin'izao ka. Aleo na mapetraka ao an-tanàna ihany fa atao soalafa. Mitady saribakoly vaovao ny mety. Miala tsy ny ary neny kely fa za kosa aloha tsy ahatra karemy aminao eo a. Bodiko ianao manomboko izao. Efa vola koa izay laniko taminao izay e. Ary tsy voaontra mihitsy. Dia iza tokoa ary zany tena ray nioza azy io e. Aleo fa tsy hamelako io raha tsy miteny rehefa matsiaro io. Raha ny fandinihako azy mantsy toa mba sy pahendry ihany izy. Mety marina ihany le hoe nisy nanolana izy a. Saingy izy anefa ilay nanolana azy ho ataoko mahitako mantsy. Fiainako efa saika an'ilay be iny gafiany landray. Aiza zany? Zao ve no vao matsiaro? Ahoana? Aiza no mbola marary? Kay. Tenako ray manontolo. Lohako. Aiza zany? Ary aiza ny... Inona ary mampikorompoka be anao ohatran'io? Efa teraka ny zanako. Toa tsapako tsy misy ninina tsony ankesany kiboko izany e. Lasa iza ny zanako? Nampitenako veuse. Somary mangamanga n'izay izy ary saika tsy nety nitomany mihitsy dia tsy maintsy nampidirina any. Mba hainao moa hoe lany ohatrinona izay ny tsaboana anareo tety? Andray, fonjy aina angeny nataonao e. Dia sanatria nenenanao ve zany? Nenenako tokoa. Zao a. Tiako lazainao amiko zao dia zao. Iza ny tena ray nioza azy io?
Zanak'ore io a Filahako ny tamainao no ny farany a. Manga kely le zanakao ao. Jereo anefa mivolokototro. Dia mbola mini mantainga ihany ianao. ka Teneno a! Kendaiko ty a. Rehefa maty ty dia ariako any fotsiny io zazy io. ka moa e Tam tenena malaky ty. ao azakasikasiana ny zanako io fa ho lazaiko anao Ilaza ihany koa moa tony ka be fetsiketsehana sala amin'inona. tena marina dia naolany mesejoary aho talohan'ny fotoana nakanao antany amin'ny madamy haingo ary noko fa izy ho nazoko an'io zazy io Joary iza? Sa Joary vadiny haingo? So dia tsy voaolana akory fa efa kopakisy sasahana ny anareo. voaolana aho a taminao tena ren'Andriamanitra izany mba entrao re a tsy fidiny ho an'io zazy io nge no ary e Tsia! Sanatria avy kosa izay hidrangazo-ma aminareo tsony. Nefa vitako aza nanenenako. dia mbola ho ahiliko eo indray ve izany izay mianaka kely e Rehefa nandinika dia hoentiko mody any an-tanànanareo. Fa tsy mipetraka ho vadiny Ramose tsony a. Fa ho solafan'ny Ramose indray manomboko izao. Mazava! andray rerene ny sitrapoko angeny nahatonga an'izao rehetra izao e nahoana any dia sasianao sy ampitondranao fahoriana ohatran'izao Fa sitrapoko indray? Ha? Inona keny idirako? Ha! Ary le rony. Allo, Rasinaingana. Allo? Allo? Aina lamma tsara. Dia tsy nisy arakaraka. Okey. Ary mandalova ary lisana ety ampiasana makavoly e. Miantso aloha vao mitotonao a. Zay. Sura. Vitan'ny zalahalina ny mission. Any alary Joary. Efa ela koa ny saika maliko faty an'lahy. Everinao fa tsy mbala heloko moa ny tsy nanike ny haingo ny faniriko Noela. Raha tsy nisy an'lahy nambabo ny fony tokoa mantsy. Mety efa ela ny anay ndraikitra. Bon debara koa ranga. Manao bokety dia tsy amelako ianao ry haingo. Tsy maintsy ampidiriko isan'ireo saripakoloko. Sady ianao koa nanakotrosa be tamin'ile nampijabahanao tamin'ny miantsa. Tsy ianareo marina mantsy hoe izy monsieur René. Aleo tonga avako masika any an-tranony ihany raha vao manam-potoana kely eo ah. Za indray aloha tsy mamela mahazo izany. Adalanao no te hiantsoantso ateoko. Za efa niezaka ny tsy vaky loha sy tsy asa saina taminao tsony. Hainao indray no nangaro biby andavaka ty. Raha tadiavina ny ianao. Okaloha. Tsy haingo very hitazako manao tia maika mandeha tongotra ry. Tena izy tokoa. Aleo makasisiny dia sakanany eo aloha eo. Tonga tsy natsonana sesika ny razana ianao ry haingo keliko. Ary manao tia maika be koa kialy izany a. Lasa ny ohatrany indray. Andaso hivoakaingana dia enjehana. Iaingo! Iaingo! Mba andraso aloha e! Zary ve izany misy miantso izany? Maika fa velao hoany ka. Ho dinidimy tapy fotsiny aho marina. Aleo sady asiana krosy madinidinika ihany. Ianao indray aloha tsy avelako moramora foana izany e. Iaingo! Iaingo! Mijanona ho ahy ianao! Tena loza.
kimbely ny antsoantso ateo. Dia ahoana? Anga fa miala tsony. Efa izany eo an-damosiko izany mihitsy ny ianao lahy. Tena mitaka tia mifanterana. Ny azakazaka madinika kely teo dia efa nahareraka sady. Nahoana no mody manao marenina be? Ay, monsieur René, manahoana ianao? Vaovao maresaka, fahasalamana. Zaho somary mbola maimaika dia izay no andehanako mafioko. Tsy misy maika izany eto. Andao. Ary ny tomobila dia mila miresaka tsika sy ianao. Hitanao, ny zanako mbola... Andao! Afaka lamintsika foana izany avy eo. Andao! Mino fa natsiana zava za efa hainao ny tiako hatongavana. Ohatry, zanga mpaminany. Aiza no aminaniko izay olazainao? Ary aza kizitina moa hoe raha misy zao ny tokony ho kizitina dia ny tenako. Nahoana moa na javako tamin'ilay sipakely iny? Loza. Zay le efa nahiko. Niverina indray akamba le aretina mamany lava ny kala miantsa. Ahoana reny fomba ialana amin'ity eto e? Eny ty mahavitodina anao e? Tady lainga ofronina. Manomboka eto dia ananako ianao. Tsy azoko. Anananao ahoana moa fa naninona anao miantsa? Za kely aza hodiana velana rengo tambarotra ao ve dia tsy ho fantatro kosa. Tsy misy azoko izay lazainao e. Sady za koa maika. Efa niteny taminao teo hoe mbola misy dialeako maika. Non, tsy misy hoe maika rehefa miaraka amiko. Manaraka izany aleo averiko aminao ny fitadidianao rehefa hodianao tsy fantatra. Nahoana ny sipakely efa bevoka ny drala-tany nomenao sa everinao izy angano fahitanao Maninona tsara? Bevoka ahoana moa fa tsy azoko e. Enao indray no mody taitra sy be kestio aza dia mampimeo Fa izy aloha ny bevoka e. Nahoana raha zavaina tsara e. Aleo ara zavaiko e. Ianareo mpampianatra tomo mantso ny mora mahazo ihany rehefa zavaina elaela. Nahoana ny antsa bevoka efa 2 volana nomenao ahy e. Zaho alahany vola be nikarakara anazy sy ny zanany. Tena hoe perte totale. Bevoka hoe miantsa? Menina aminao nefa fa tsy naharaka an'izany mihitsy. Izy tsy mbola tazako niaraka tamin'ny lehilahy? So koa sary dia mba zanakao ihany zany. So iverinao olona tsy nianatra ary aty ka hoe tsy hay anisa volana. Efa teraka izy zao kanefa natongavany tao amiko aza tsy ahampenimbola anakory. Ka mety hoe teraka tsy tonga volana kosa nge izy zany? Tsy nisy teraka tsy tonga volana izany teo hoe. Za kosa nefa tsy hamela an'izao vitavita mora. Non, tsika sy anao indray aloha no mifanaraka. Ka zangy Aza be excuse tsony akery haingo Sandry manana vola be amerenana any anahy. Aiza no ahitako ny volanao? Za aza voalany vola avy nitsaboana ambadiko. Nisy nikasy tanana mantsy tsoary dia marary mafy eny amin'ny hopitaly. Efa ho andro vitsivitsy izay. Zany nge io mahamaika lava io e. Mbola marary any amin'ny hopitaly hono. Ary tsy vita ny zalahy tsara zany ny mission Raha sitrakao re dia mba havelao andeha amin'ny manaraka tohizany zany resaka izany. Sady io efa niantso aho io foana kay ny any amin'ny hopitaly. Ny asako aza ny lozako fotsiny. Ary andao ary tsika andeha hiaraka ao any. Ando volany reto zava-pisotrotsika reto fotsiny dia andeha tsika. Tena mba mahafiaina koa e lary tsoary Moa e. Mangina amin'izay moa ny zanakineny e. Aiza ny marary anao? Aiza ny marary any tokelineny? Hoeny ambavahady ve nama dia efa madilo ny sofina. Maninona koa ary le zazo navela hitomany lava reny sala amin'izany e.
tonga dia niato-dohako ny vonjeny. Efa miezaka mampangina azy re ahy e. Mety nidirandrivotra koa ngamby izy dia mila vaniny be. Ny korotana atao trano moa dia tsy lazaina intsony. Miampinareo amin'izany nitofaka eraky ny trano. Inona fotsiny ary nataon'ity ato mandra-parivo ny andro e? Tsy arako re. Le zaza koa aminao teo marary. Efa hatrina raina izao nila vaniny be ohatran'izany foana. Akamona tsotro zao rangany ianao a. Tena hoe kinga avoretra no azo lazana azy. Vavy be ohatran'ny omby taony moa mbola maimbo ampy ihany. Ka re. Tsy haiko ange raha nidaka mafy nataonao teo amin'ny kipoko no napetrika andray an'io areto koa e. Inona koa moa nidirako amin'izany e? Enao mihitsy no efa sampony. Ka zala-tsaina sy esoina tsony re ah. Ny saiko efa miasa mafy amin'ny aretin-janako. Enao koa nefa mbola manampotrotraka. Zao fotsiny lazaiko anao a. Miantom-pisinao ato dia andamy masy andrindra nyity tokantrano ity. Ny zavatra hitako anefa tena hoe mifanohatra tanteraka amin'izany. Korotana, avoretrana, fofona midoaka eran'ny trano. Ny kingan-jaza kely amin'izany lava areny. Efa tena mitady tofoka io a. Eo rehefa tanterako ny sitraponao rehetra. Fa miangafy anao ah. Asa mba roana re izay mianaka kely e. Raha ho roanao izay dia ho aiza no isitrianay? Tsy ahoako izany e. Leo miompoko soa atao mbala. Amplison'izany tsy misy tombarotra mihitsy fa mamono antoka mihitsy indray aza. Andray? Sao dia mba tsy rariny kosa e. Ka atao inona fotsiny atao ry ianao ty? Ha? Tsy misy ninina vitanao na dia kely aza. Tsy misy afa-tsy mitrotro an'iny zaza iny gauche droite. Tena makaleo mihitsy a. Sady koa lasa mahay mivelona. Lasa manempotra be ala fofona. Tsy mba manintona ohatran'ny taloha tsony. Rehefa anao izay faraheriko ahy e. Fa ezaka hitady fahaolana re ah. Fa mba miangafy anao ah. Aza roany izay mianaka. Mesoro ty ary. Ary aza mikasikasika. Mabe depansa tsy misy ilana azy. Mba tadio ah. Reny, ho aiza ianao izany? Saika ho atao aminao mihitsy aho io. Angaha ianao hivoaka sa? Amonjy ambadiko any amin'ny hopitaly re ahy. Maty nge Joary. Ry. Maty vao zao. Vao tonga kely tato an-trano mihitsy any na reny vaovao ratsy dia io andeha hiverinao any amin'ny hopitaly io. Mamangay ny fahoriana aloha ary. Atao hoana moa. Mbola lahatra tsika fa tsy mpandahatra. Very ahy e. Very ahy reny ah. Aizany tany alehana telo mianaka kely. Folakandriny ankina ny zay. Aza manao ohatran'io re. Mbola hito foana ni ahy e. Fonany anampy anareo telo mianaka. Na amin'ny lafininina izany na amin'ny lafininina. Izany a. Tena tampoka loatra e. Mihetraketraka loatra ny olona sasany. Tsy tantoko izao. Kivy tanteraka. Andao aloha tsika ho any amin'ny hopitaly karakaran'izay tokony ho atao rehetra ary. Mila mitraka foana ny fiainana. Ndao sotaraiky aty ianao. Ianao manomboka an'io. Tafiditra atao anatin'ny vovoko. Izany tsy anaiko eo tena nefa. Natory ihany amin'ny zanako. Ary aleo hanomboka hidiosika lamba miatana amin'izay ah. Somantsy taitra eo indray io ka hanahirana. Tena hoe andevo tia ny vetra. Tsy asingary ny valera ntsony. Toy ny mahita zordira tokoa izy mahita anay mianaka. Te hikazo tanana izy dia mikazo tanana. Te hanompa izy dia manompa.
Ny sakafo indray sisana otany mba hanjaranay. Raha te hampisakafo anjanako dia mangalatra mitona ranon'olona. Raha reny fa nahambiby ny mbola ditako. Indraindray aho te hitsoaka sy alato nefa matahotra hoe sao dia tsy ho tatiny ity zanako ity ny sedra mety hatraminay mandritra nyzany fotoana izany. Mba mitombona ihany ary ve le tenin'ny olona matetika hoe Andriamanitra tsy hanome anao izay tsy zaka. Raha zao kahako izao no dinihana asa, ila tsy ho zakako fa dia aretako fotsiny. Mahavesatra ila hafaty aloatra ny ziokako. Iza koa ny olona hitady amin'ny salasalan'andro be ohatran'izao. Andraso e. Ohatray, tena renena indray ity. Anao inona ty amiko foana koa ary? Za ko sala amin'ny adala. Ay moa eo ny mpamatsy vola. Aleo mpandrosoana ihany aloha e. Sitranay vaza mihetsika. Manao Monsieur René? Monsieur René ahoana indray ary? Bonjour ianao. Mpandrosoa aloha e. Oay, azafady mandrosoa ary. Misaotra. Ahoana, milamina ro telo mianaka kely ato? Tsy nangingina be ve sa? Tsy hita intsony, tena mangina. Izy mirahavavy ary hatramin'izao tsy mety mionona fa mitomany lava. Mahereza foana re. Aza kivy izany. Tsy efa mba afa-tsaona kosa ve izay? Ny findreto akaiko izy. Dia safosafony ihany koa. Iko amirina ny adalany indray ity marina mafy. Ary aza dia miasa saina be ohatran'io foana moa e. Ny fiainana ky mandroso foana. Ndrekako, lasa sasa be ity. Tena mibedabeda be mahakamo. René, ao rehefa sao dia anahirany. Inona ary ty ataonao ty? Ay, ianao koa. Sao dia isy ahita eto tsika ka ho afa-baraka. Iza no ahitantsika eto? Mbola tsy nisy rovolana koa range izay nandevenana ny tompoka lahy. Nahoana moa raha mba tanterahana amin'izay le antsika roa e. Za ange ho aho mbola lofo be amindry. Zay ary ny indriry haingo. Ahoana no aniliana anito? Nataoko fa mba efa afaka ny amolana rehefa nahazo ny miantsaka e. Eny efa napoipoisiko ihany. Izy ve dia hipotsapotsaka amin'ny vola be aminay ohatran'ireny fotsiny raha tsy mitaky tambiny. Vonina kiany amelona nareo telo mianaka. Haingo. Ary ino ary ty mahazo anao? Ay, aloha moa ka. Esory aloha ny tananao e. Aza dia be kitikitika be ohatran'io Enao koa ka. Vonina ange aho anampy anareo telo mianaka. Sady raha miaraka amiko ianao tsy mila miasa izany intsony. Ary miantsa hoana ka. Ataonao aiza izany izy mianaka kely? Sy, inona koa izay miantsa ao anatrehana hoe efa zordiry reny, tsy misy vidiny. Indray, laninao ve ny mamy aminy dia ataonao ohatran'izany kosa izy. Izay nge ny mahakamo ahy. Rehefa mahazo trondro ianao dia miova toerana anjonoana indray, dia ho aiza izay? Aza mampitovy lakana amin'izahatra kia. Ianao ve dia alahatro aminy? Ina nge sady voretra no mbola mitaiza kely. Tsy clé. Na nenenako aza niaraka taminy. Na ny mijery azy aza marikoriko aho. Dia inona izany ny ataoko raha bevokanao tampoka eo indray dia aterakoko. Ny vola angany tsy misy anakaraha manam-pitaiza hitaiza azy. Dia raha rikoriko amiko koa ianao avy eo? Averiko indray. Tsy mitovy anareo. Ianao raha bevoka dia zanako izay. Ninazy ange ho azana-drafy. Sy ora amin'izany ve aloha ianao e? Ina nge ka tsy niaraka tamin'olona izany mihitsy e? Sa efa nitsotra taminao ihany izy hoe iza ny rain-janany? Efa hoe tsy zanako ny zaza tao an-kibony. Raha tena ilainao dia afaka teneniko anao hoe zanak'izy. Ka raha tsy anao ary dia zanak'izy. Tena tianao fantatra.
tsy hanenina ianao raha mahafantatra an'izany. Ohatray teneniko tsy azoko koa tenao. Zao ary zanako tompoko lajoary vadinao. Andriamanitro tsy vanina fa tena marina ve zany? Aza manana am'sento fa za mbola eto hoe tsy ampitomananao ary tsy ampisento anao ah. Ahoana voko tsara ve malalako? Diso voko loatra indray azako. Iko tsy alevokanina ny efarako. Enao ange efa omeko fiadanana fa mbola miavinavina ihany. Sady efa manomboka maka lehibe ty miafinafina lavo ty ka. Maninona tokoa moa raha ekeko any ny fangatahany ty. Sady izy mba manampy amin'ny fivelomako ihany. Ny valifatiko sy anatonako an-tsoary ty ekeko. Zay lalany ihany lalany. Ekeko fa à une condition. Ndry inona zato malasa sainanao ravako? Ka ny olana nge dia Inona le olana? Hovatsika miaraka nge. Ny vavan'ny fiarahamonina? Ye, indrindra moa fa ireo avam-batoko. Sady ny ankabetsahana izy ireo ange ka miara-monina aminay ao manodidina eo avokoa e. Dia ahoana koa ny amin'ireto zanako? So dia ataonao fitondra indray kely any izy ireoko. Lasa lavitra loatra ny izany fisainanao zany ro malala e. Zao a raha mety ianao dia any amiko nareo no mipetraka. Any ianao lavitry ny mason'ny olona. Midy anaty tambonareo dia ao. Raha ny zanako indray fonina any andray azy ireo isan'ny zanako. Za nge efa mehosy. Ao rehefa atsangako ny zanaka hoe ataoko isan'ireo mpandova ratsy izay. Tsara kosa zanako. Milamina zany ny aveniran'ny zanako raha izany. Ataonao aiza indray nefa ny miantsa-mianaka ka? Tsotra be zany ro malala. Ataontsika solafa kely ao an-tanàna ry zareo. Ohatrany tsy tiako zany ka. Iray trano amin'ny rafy. Okey ve malala sa ahoana? Zao ary alefaso mandeha ihany miantsa. Tsy te raha hipetraka aminy aho. Raha manaiky an'izay elahy dia anaiky ny hipetraka any amin'ny lahy. Tanterahana any ny sitraponao ry mpanjaka vavy. Mangina moa ny zanako e. Mangina eo moa e. Maty n'le reny andoziny eto nge tsika e. Mangina zanako neny. Aroboka indray le sedy tsy metikiko ty. Fa tsy afaka bagirina mihitsy ve zany io zazy io ry ty a? Efa manomboka mangina re izy a. Ka ampangiro zao dia zao ary. Efa mampangina azy re ahy e. Na tonga dia sesefo ty vorodabo ty vava no aingana. Maka dia sofri ao ty anesevako azy ambavany. Aza tao anio re izy a. Mba miangavy re a. Zaza tsy mahalala ninina nge io e. Tsy te halala zany ty fora maka le sofri atao trano ato. Sady mampiakatra ny tasy aoko isarary vaky zao. Leo ah. Melao ary etsevako azy. Ataovy amiko re izay tianao atao rehetra fa mba avelao reny zanako a. Mifona somitalao aminao a. Ela be zany. Leo an'le anjoara tsy mety miato ny tenako. Za mila fahangilana raha tia. Karogy zany. Deo! Andray. Rene a. Mba azaroana re zay e. Sa mitady daka koa to vao malala mandeha. Ale! Deo! Mba mamindra-fo re a. Hoaiza mity andro efa maisy ny say mianaka kely. Inona le sako saina zary koa e. Ale terisa roa. Ale! Sa mbola mitadina ihany. Aleo ary mba rapito zay ny mandeha. Aleo mba andro mazava. Mba miangavy ianao a. Somandry an'zary a. Azonao zany. Lasa le mpanamaimbo tanàny ty. Lasa wa! Aleo re mba rapito a. Valo aminao re zay mianaka kely a. Lasa! Miandra kely. Aleo anaovako azy mihitsy rehefa tsy raitra teny eny. Ale! Alaky!
Soa voariko ny zanako. Tena nipitika taty an-tokotany mihitsy maro izay tamin'ilay nindrodroetiny be teo. Mbola ry azoazo ihany ka hotorahako amin'ity vato malao be ty ihany nefa raha tenisany va ataovy eo foana. Aleo miala fa olon-doza tsy misy fo. Kay, ay, misy kika mihitsy ngamba izany tongotra izany ka. Aleo ahorina ny eda-kelitsika dia mandehantsika siala. Ao, mangina amin'izay izany sanaki neny izany. Indrisy mantsy. Ety an-dalana sisitsika mianaka kely no mirenireny. Ny olana koa dia tsy misy mety handray asa mihitsy ny olona. Mbola kely loatra hono ny zanako ka tsy afitako asa akory. Atiny anay mianaka kely vo homana ao anatin'ny iray andro. Mangataka ve tsy atao manary fako ny olona hatramin'ny batetana manao dokera aza ataonay. Ny afavitako ihany fa matorotoro ny foko dia miara-mizaka amiko amin'izao koa ilay sombony aiky tsy manantsiny. Tsy misy afaka ampitazomiko azy tsinona. Ny olona ety samy mafiady avokoa. Tafaveriny ety amoron-dalana indray izany rery miantsa. Tsy adiniko mandrakizay ilay andro iray nahitany madamy haingo aho. Amin'ny lafindray naleko iantsy ny ona taminy. Inay foana maty no natety tamin'iny. Amin'izay tapitra hatreo ny fisiako. Afaka ny ziokako. Tsy mbola nisy teo amin'ny fiainako ny hoe masoandro miratra izany. Ady lava, ratra foana. Tsy afery taminy tsy haiko. Dia mangeroka. Tsy afaka omeko anisanisa ny fanisiokako. Tsy maintsy zakaiko fanjarako. Ary tsy maintsy mijoro aho an'ity zazy ty. Tsy tiako hisedra n'izay efa nosedraiko izy. Tsy maintsy tafitako ianao sombony haiko. Andaontsika mianaka itao pasika. Aleo finosina lamba matevina ianao dia lasa izao. Aleo ny hainga aloha sao dia lanin'ny olona io ny karama. Eto moa izany tsy misy hoe reraka na sasatra fa dia tsy maintsy voatery tsy manatsafidy. Reraka izany ka manomboka makaleo be ihany miara-monina amin'ity rangahy. Hay olona faran'izay tokalahy mamy foana isak'izay miditry ny trano. Tsy vitan'izany fa sahala migady ianao atao trano ato. Tsy manam-pahefanana amin'ny zavatra faran'izay bitika indrindra aza. Ny teleako hoe, ny radioako hoe, ny sezako sy ny sisa. Sady maivava matsy ravina tsy. Lainga fotsiny ilay hoe atsangako ny zanakao. Tena halany maiziny reto zanako. Zao indray koa mahita an'izay hoe mihetsika ny gotiko. Teo tokalahy aniko. Ianao daholo ny sahirana amin'izao karazana tambavy rehetrarehetra izao. Efa aretin'antitra koa ngambe. Nidikizo mihitsy aho niditra tamin'ity ka zao na ny fampianarana aza na foy. Inona indray ty mampitonaka? Efa may amin'ny io le vary mbola tsy bataina ihany. Oay, tena variana be aho. Efa ohatrina ny kapoaka ny vary zao. Mbola mahita mandory vary ihany. Tsy volanareo tokoa mantsy miala tamin'io a. Mba misy zavatra mampiasa ny saiko kely fotsiny re. Tsy zany avy dia hitanao andatsalatsana eo. Reraka koa dia mankasasatra kely indraindraiko. Nga efa vita ny fanafodiko no akasasatra. Ary soe amin'izay sakafo hariva fanaona zany. Rehefa vita ny servisy rehetra dia mankasasatra ianao. Tena niovy ianao reny
zonga moa le ny fanarahantsika. Tsy misy hoe ny fanarahana na tsy ny fanarahana zany loary le sakafo de vita. Tsy mila discussion lava reny be ah. Ianao zany isaky ny miditra ato de misy atao foana. Raha tsy mamoatry ny alika de sevaseva midaroka sy mamono. Tsy vitan'izany ihany fa rehefa te hanampatra ny abibiana de manao amboletra fotsiny. Ny tena tsy zakako de manomboka mitarena amiko izy ireo vavy noho ny fihetsika ao. Efa nanomboka nahazo volontany ianao zany a. Tao efa lasa samamalivaly mihitsy. Mampitandrina anao a reny a. Oka mba tsy ny zanako kosa e. Hay reny tokony menao a reny toky akamorana daholy. Fitite azo fotsiny. Akombony ny vava de ataovy le sakafo. Tsy azoazoko ny aiky matoa manginy. Tsy hoe marina korony ianao. Ny anao ve moa tsy zany foana e. Sady aleo koa iasy. Tsy efako le voalatsa makanina lavato. Aza miseho milay hoa. Vava antony efa zatra mitatapata sala amin'ny radio. Lantitra tsy vanina. Mbola mahay vava ihany ty. Maty Ho aiza ihany atsika mianaka kely e. Ny tranomboritra atsika koa ny narodany orana. Ny zanako ty evatry no moalo hitako tsy mahazo aina. Tena mamahy izany. Zava re andeha eny amin'ny hôpitaly lehibe tsika e. Andrasora aloha iandry orana hitsatra kely e. Sovomay mahakanavy anao ny orana. Andriamanitra, marenao ve zao tolokonay mahandry zao e. Mba tipazo maso re ty ondrinao e. Mamindrafo aminay re sasatra loatra zay. Ny tambezatra tsy zaka ny siokanay. Enjana marina zany. Efa ho roa andro azy de nipenipenina dokotera. Tsy misy mety andray avokoa izay natonina. Sady maimbo izay ny tsy manam-bola ihany koa. Ho aiza ny tany ale. Zava re hanandrana ho any amin'le reny andozy iny. De tsy mba hiatra amin'ity zaza efa hatsatra kely ty fe izy. Tsy misy mety hijeranay tsyna ny dokotera raha tsy misy vola. Teny amin'ny CSP2 zao mba nisy dokotera ray mba hoe nanome alisy mpanafody lava reny be. Raha ny tena marina ozy izy de tokony ampidiriny hôpitaly faran'izay aingana mihitsy hitohy kely. Andeha hoany fa re ahy e. Tsy efako ange de ny vava be miandry any e. Za tsy misy mangidy tsy andramana rangaha vonjy ainy ty. Anao zay faratakatry ny saiko ambana fotokanao sombony aiko. Zao ve ianao vao miakatra mitondra ny sakafoko? Efa fanambaniana kosa zao a. Voko nareo menaka vao ampiakarina ny anahy. Aza mahivavy eo ianao e. Ny ianao fe tsy lazaina fa fanambaniana daholo zao rehetrarehetra zao. Ny olona azy efa sahirana. Ny fanafodinareo ihany no mahabe asa be eoko. Tsy vita ny efa tolora-kanina eto am-pandriany tony fa mbola mahivava ihany. Tena miseho milay nge nareo zany e. Tadidio fa na ny vary arapakareo ambavy io aza mbola ny volako mividy an'ireny. Tsy homaninareo raha tsy ny volako. Volako. Asa efa mikarakaranao ary ny volanao raha mavita e. Za nge tsy rary foana fa attention a. Tsy ho zakanao ny valiny zao raha tafatsangana eto a. Ataovy mo. Sao mianan-kendry. Aza taitra ianao fa efa hita asa koa e. Aleo ianao hitsabo ny tenanao rereo.
leo an'lehilahy tsamakanina sy ny teny marary zay. Afaka ny manahirana dia hoe andeha afa nahita asa ha averiko farany zange ho atsy arary foany maiza mipetraka so anaparako ny adalako eto io ny sakafonao. Aleo aloha andeha hijeran'izany ny olona zany. Odry miantsa anao inona ty madamy Aingo anga inona ho anao ale andria ty mitady loza zay azy efa hiala. saika mba hitady any monsieur René re ahy tsy zany mantsy fa mitady amin'ny monsieur René hoe ataondry inona izy ngamoandry tsy efa saribakolo ny zordira ka mbola mitonatona nanao inona ty ihany. mba miangavy anao re vonjy ainy ty raha mba afaka tsoinao re izy na dia hoe ray minitra fotsiny aza. Tsy miditra ny tokantranonay ny loto matevi-koditra masiso zao e tsy ao René ary tsy toby vonjaina akory ny ato ka hoe zay sahirana avy any dia atiano mitonatonana. madama marary mafy re ty zanakeliko ty mba entrao re tompoko tena mila vony zay. hay tokoa moa ty le zaza nanahaka andrainy kosako lasindry mandeha halako iny zaza iny zaza azo tamin'ny fijangajangana sy alabadin'olona tsy ahoaka iny na ho faty any aza fa lasa marenina koa ve tony fijangajangana sy alabadin'olona hoe amboletra serisetra natao vadinao hoe lasa fotsiny ndry mandeha dia zay tsy manam-potoana ianona ny fanadiova-tena ndry fanampiana avy amin'ny raha misereny engeno angatahako fa tsy avy aminao madamy mba hatsoere izy azafady osta tsy mila so dia amindra vita ny ratsy atyko zany René anyty zany voangoto mandamaka mpandrinao zany ray zao ny saribakolony saingy saribakolo mahafatifaty fa tsy mba saribakolony zordira ohatranyty ary lasa mandeha ano madama mba miangavy re ary aleo akatoko mihitsy mivavady fa makaleo aloha ty olona ny masoandro ao rehefa tsy hiala zaranyty aza tsy taperiko eto ny aininy zazy iny. Andriamanitro ho aiza re zany zay tena very mijaly tokoa rehefa mandraka mangidy zao marina. be omboty azo sandroany zany nefa alatsiny be io vita ihany loha ny androany tena fizaka ihany ana izy zany ary firy koa moa vao ny rava atao atry ary na koa mampitangoron'olona be ary misy inara hoe otra miazakazaka makany daholo ny olona rehetrarehetra aloha tsy zaniketsy ny tobila so mba olona mila fanampiana io ka telo andro zay ny tany dokotera fa tsy misy nentina piorere olona fibehivavy mitratratratra mafy ny azy zany inona reny mahazo azy eo hoe tena mila fanampiana tokoa zany ka ny olona koa moa tia mitangorona fotsiny azafady tsy tandiko tsony tsy misy dikany amiko ny fiainana tsy misy dikany amiko tsony miaina olona azafady hoe re olona batokako le nampisorata ny fiainana aneo lalana aloha vetivety dokotera ka so mba afaka manavitra azy mianaka very ahy nahoana miakatra ianao ry lanitra toko azafady alay vaeraka am'izany tsy misy antony tokony ivelamako ao no resaka am'zafady nareo madama ao am'izay aloha le zazy dokotera andao fo zahako zazakely dia araka itsabo azy tsika ndao dokotera hoe nao ino dokotera io re ao jereko azy mba sitrano ny zanako
Efa tsy mena tsony anga izy zany. Mavonjao zahay dokotera. Madama mitsony ianao aloha e. Dokotera! Aloha ao no jereko azy vetivety. Tsy mahatsiaro tena fotsiny izy fa mbola misy aina ka. Ao re olona, ao re mba ampiova aza delozanareo mijery fotsiny e. Ao mba ometanana re. Itsepity tsy ny fiarako dia ndao mba hoento makany izy. Malakilaky nareo. Efa reraka loatra izy mianaka ndao e. Ohatray, René ve zany? Fa maninona ny mody atoandro be? Aleo vahana iana sao dia hitabataba be eo indray. Ary nahoana ny mody sahady? Nisy olana angafa ny ampiasana sa mbola mararindray ny tongotra? Aza be fanontaniana e. Fa voakaikitry ny alika sy ny haromontana koa ve? Tokizitina faran'izay zoko ny rotony. Tonga dia totondro indray mandeha tsy miverina mipetaka eny amin'ny vavanyity fa mivanity eo ihany a. Misy inona hoeko? Tsy azo anontaniana koa ve nareo e? Voaroka tamin'ny asako. Andriamanitro, finina nefa honony no antony ka? Sa no ianao le nararinaritra be teo? Tsy hoe ambony toerana ao amin'ilay orinasa moa ianao ka nahoana moa no voaroka vetivety teo? Ny serana siso nataonay izay tao ampiasana tao e. Aina anao dity ny orinasa nandritra n'ilay fotoana narariko teo iny. Ka hita tamin'izany fa nisy vola matapitisa maro tsy hita hoe taizany ny voahany. Dia izany fitoeran'ny rehatra voalohany. Lozinina re ty e. Dia miantsa. Saika tsy nino ny saiko hoe ilay tovovavy nafinaritra tamin'izany indray ty manoloana anaty. Izy koa moa saringo bordamba izay tsisy. Tena niady mafy tamin'ny fiainana tokoa aloha ny fahitako azy e. Toa tsy androko izay atsiarovany tena iresahana amindray. Tsy vo 3 andro izay. Inona loatra re ny nanjoandry e. Teny anjory tira sisa ny nahitako andry. Amin'io miaraka amin'ny sasakely. Itsabo andry arak'izay faraheriko ahe. Avonina koa ny nampiaro andritony nataoko fahiny. Oe, roatra mikopaka ny mazory zany. Velako aloha kindry fa rehefa aveo indray a. Adore sus karaoke. Tareu sus karaoke. Areu sus karaoke. Tareu sus karaoke. Tony zany arakaraka ny tsy mampisy ny volany mbola mahita vola hividianana toka ihany. Amin'izay andro atoandro be nanary io dia mamo. Tsy dia dia feo merimerina mihitsy io zao a. Dia efa baokotsy azy e. Surtout feo andraso herina. Mazava, mila fahangerana bady zao. Manao fiainana dala mihitsy. Ny vola mity hanina efa ifampitediavana, izy mbola misotro foana. Mangira ho a. Manao arozazy ny olona. Faly amin'ny fiainako a io zao. Lairangaza. Inona zany ilay arozena sy mahafaly? Lafo le 4x4. Lafo. Marabola bady zao. 10,000 manao fety. Tena efa tsy avotra tsony ty. Ay lasa mivarim-pananana. Maninona raha asa ny tediavana fa tsy mandany izay azo indray? Tsy misy miasa zatsoa reo. Maka fifiarana zao ro atao. Ampy zay fitadiavana. Ary ty ho aza betantasika eo e. Raha hery ty omeo kaly a. Inona no omeko anao eo e? Nisy ariary napetrako angata ty? Ha!
tsy mila mamaly 20 ary efa riejana rompoteny mararanga izany ry lerangaty lay efa marabola zao a azoko soroana sary bakolo vaovao indray ty ary tsy mila maka lavitra kay orinea mba moramora e efa tsy rary nitsony kosa zao e ka ato amin'ny tanàna moa efa misyko sady sary bakolo kely matsiro teny aminao azay renea avelaonao ny zanako mikitikity andronga ianao raha tsy nifonjany miandry anao e mariana mitolona manam-boly teny avity aty kay aleo ty dinato amin'ty efitra ato ty fa mitady androngatra matsiravona mela tany mela le antodozy tya kay voloko kay atolo ty e de aleo fatorana mivava so mikikika eo ay dino takabe ody ambava fo ary aleo am'izay mibandaka fiainana am'lay be ty indry efa taitra ahoana savatsara ay dokotera dokotera aiza le sasakeliko tony aloha e aiza mbola marary indri am'izao efa eniko tamin'ny maraina ihany hoe efa natsiaro indri fa zao avo afaka nandalo hoe somary be marary be koa mantsy ato aminay eto am'izao aiza ho a le sasakeliko aizy toy milazy toy hony ay moa ny anarako mihitsy ny nataony anaran'le zaza milamina aloha fa inona ary ty e efa firy andro zay ny tsy nahatserovanao tena aza dia mikorotana be aloha fa sao dia anao ireo chute indray mantsy e ka mila mahita anjanako dokotera eno afaka valiana fotsiny ve hoe aizy izy nanahoana izy inona narary azy zao ary tsy maintsy olazaina aminao ihany moa izy ty na hoelana ho aingana fa tsy maninona indrisy tsy tanany an'lay indri io ary le fanaposiko tena safotra indray ty miantsa toy fa aizy ianao e maninona ny teny losanao rereto mijaly ange delira be miantsa toy le zanany ary ve zanatsotsoany zany sa zay e miantsa ay sasany efa ty an-danitra miantsa maty ihany azy zany ao hoe jereviko kely ny maso tsy mbola maty indray ve fa nahoana ny teo faty fa hono a tsy fanina tsy mararo ny loha dokotera ny tenako ray manontolo sasatra ny foko sy ny fanahako maty ny zanako inona tsony amiko miasa tsapako ny irifiry nyzany hoe mamohy anaka izany mipakaty amiko koa le ratrapo fa zao mahireza foana ozohim-pahoriana ianareo amin'izao tontolo izao izy ny tompo fa matoki azy izy efa nandresan'izao tontolo izao tsy mandaitra amiko tsony izany dokotera amiko tsy misy zany Andriamanitra izany efa elan'ny ela sy nitady azy nahoana ny navelany aty mafy toy izao foana nahoana mbola nasainy zaka zioka mavesatra be ohatran'ireny miasa mbola ao anatin'ny fo-tena lahelo indry izao ohatry ny lasa manao fiteny tsy voahevitra izany fa maka aina tsara aloha ataovy izay asalama zany ataoko inona koa fahasalamana reraka
nanao izay faraheriko hanavotana n'iny zanako iny. Nitototo tsy nahalala izay mahaolona atsony mba aminjeko azy. Nefa dia mbola nesorina tamiko ihany izy. Aleoko maty manaraka andriniko sy ny zanako. Aleoko maty e. Tsondro mifanafody mahafaty a dokotera. Aza manafa tsy misy anarakaraka anao eo. Za maty olon'olom-poana. Tsy manambara eventy. Saribakolo sordira. Mety ngamba aloha raha tsondromina fampatoriana kely ndre. Hitako tena mbola anaty ratra-po be. Aleo mitsy izay ny ataoko rangahy. So anao tao foana eo. Izy tsy ny voatra ny efa mahavery be ihany. Ny sainy mbola tena resy nefany. Impiry ihany nanorom-ponenana teny amoron-dalana. Impiry ihany nanaparan'ny olona ny abibiny. Taony namono. Eko ny daroka. Zakako reny. Raha izy ko tony zokako reny dretreny. Fa ny zanako kosa ve? Ilay zanako tsy manan-tsiny. Miantsa. Oka aloha zay. Aloha tsy zonona n'ity fanafody ty vetivety loandry. Ao. Zay. Ilay tsindrona mahafaty. Misaotra. Mipatrapatraka izay tsisy ny atsemboana. Aleo hibaiko amin'ny fermiera aloha mba hanara-maso tsara azy e. Igurutra ato mantsy io. Rehefa tony tsara kosa izy zay vao miresaka aminy aho. Hitako tena mbola feno loatra ny fony. Zany raha mba tadidy mihitsy a. Za koa ny adaly. Efa firy taona lasa kosa moa zay. Za rehefa nandinika azy firy andro vao natadidy hoe miantso io. Le tandra kely teo ambonin'ny molona tsy arovako azy voalohany. Dia le olatra teo amin'ny sandriny koa. Iny mantsy le voadariko ny dadakely ka lasa nanolatra be. Ndre miantsa. Mifanojo indray ny lalantsika. Ory aingo a. Iaingo a. Inona ihany koa na nitony? Tsy misy anao vanjavatra fa miorakoraka ihany mba hay. Le vava. Alay vao nikapako ato mba fandrina ato. Dia mba hivoaboaka kely ana tokotany ana. Vao matanjaka kely dia hivoaka. Efa hoe ao tokotany any hivoaka. Tena matoa be ty ve marary sainy? Tsy azoko mihitsy. Inona kory ny ao an-tokotany eo? Modimodikodiny eo, vetivety foana efa any anaty bara. Manala azy amin'ny revi sy ny vehivavy. Ny vatana amin'io efa drodroka. Avy eo mandamaka mpandrina. Rehefa mamaovany tsy mahay mipetraka. Antao avokoa izao toetra ratsy rehetrarehetra izao. Rehefa marary nefa mbola za ihany ny sahirana. Mba mahaiza kely ianao miaina reny a? Asa inona loatra raha ny fiheveranao ato amin'ity trano ity? Ho velesiko amin'ity tehany ity nefa ranao a. Matavavy zany da raha matoa. Tony efa velomim-potsiny mbola miseho amin'ilay ihany. Velomina? Inona koa ianao no mamelona eo? Amin'ity mivarim-pananana? Zay indray aza no mbola mahita vola-tselika anao ianao. Alevy le kapako fa ela be zany. Marivo salosana tsy. Antimola sasatry ny aina. Efa ila ho fatiny ny aretina sy ny goto no mbola tokatoka ihany. Atao foana e. Hanampy anao eo mantsy mipiara mirevy aminao. Zao a. Zara n'ity aza mbola misy trano aloha fa natao amiko. Ary maiza mipetraka rehefa tsy roahako sahala mikiala sary bakolo ny zordira iny e. Inko ny kapanao e. De zory ny lalanao. Ndana mandeha any amin'ny tsy tany masoko any fa manome lagy fotsiny. Ty misy ny tena manome lagy. Losan'izay olona re zao. Nahita ny tsy fahita mihitsy ananaiky niaraka tamin'le antomola be ty. Ny SOS tenin'ireo fianakaviana moa tsy lazaina intsony. Tsy misy masoandro miheratra ny fiainako vao ny ray trano kely montsy izay. Mamono, manambany olona. Tsy vitan'izany fa mbola manao herisetra amin'izy ireo vavy kely. Tena
ary tsy naposiko toy izao ny fiainanay. Nitady tombony aty dia natombony tokoa. Asako naozina avy amin'ilay kalamaimbo ampiny izao e. Lasa mamany lava ohatra nazoko mantsy ilay zanako. Tsy ako anefa ny fitsaboana azy. Amidiko tsy kelikely angamba ny entana atao trano atao taonay firemaka any ambanivohitra. Avelako faty eto ilay rangabe satria ny miaina io. Makamaka rivotra. Mampazo aina tsara kosa aloha ety, any? Leobe an'ilay fofom-panafody a. Manao any dokotera? Ela tsy hita. Oe, manao ana tokoa londry fa arina be koa. Efa salama ka. Raha ny ara-batana moa izany. Fa ny fanany mbola mivezivezy ve? So dia nona kosa re. Dokotera koa izany? Mbola bebe asa mivonjena re zahay e. Efa nataoko tsara hafatra ihany namako mba hikarakara tsara ndry. Tena tsara karakara tokoa aloha afa misaotra be dia be. Tsisy saorana izany akia. Fa mba misy zavatra iangaviako aminao tokoa e. Inona indray izany? Aloha ry aho mba hoty amin'izay e. Enao mantsony no manapaka an'izany. Aleo ataoko vizity farany ary londry e. Dia mba misy fanontaniana maromaro tiako apetraka amindry. Ny momba avy e? Tsy maninona fa entony fanontaniana dokotera ary e. Zao ry miasa. Fa tena tsy tadidindry tokoa ve aloha za e. Tena tsy tadidiko. Zany? Iza moa? Iza reo? Dokotera koa izany. Zao ary. Dokotera Randriamaso Toy Herinihana ny anarako feno. Ary toy ny fiantsoana. Toy? Toy? Eno a? Toy le any mba namako fahiny ve? Ie, tamintsika mbola mpianatry ny CEG. Ie? Zany tokoa ve? Toy izany ianao? Eno a? Tsy misangisangy amindry amin'izany ingeza e. Oay e. Midray, tena tsy mabino. Ahoana koa? Tena lasa bogosy be noho ny taloha dia saika tsy fantatra. Miantsa koa be vazivazy. Hitako. Tia miana be an'lahy. Mahazo. Avy ary namandry foana ingeza e. Toy. Tena feno be ny foko. Zany. Fataiza foana nefa lahy. Ndry aloha no nijanona tsy nianatra tamin'ireny a. Za mbola namita ny taom-pianarana iray. Rehefa vita moa iny dia niazo amin'ny Mahajanga izay e. Afekte tany dada. Tsy dia tsy maintsy nanaraka azy tany izay. Tena nalahelo mafiandria tamin'ireny saingy tsy afa nanoatra. Fa re. Ary mba nanahoana tokoa ny fiainandry tao aorianan'ireny fisarahantsika ireny e. Tena hoe nampalahelo. Fa ahoana ki? Andrasonga efa ho tantaraiko amin'lahy e. Ao ianao sy ny tranonao fa lasa izay. Asa ihany izay telo mianaka. Elanela fa hitako ihany ny nampirimana an'ilay vola vidin'ilay 4x4. Mao be alina tsy naharay teny. Tonga dia nararotiko tamin'izay ny nakana an'ilay vola. Ohatran'izao tokoa ve nitsapan'ny olona mivoaka ny fonjy e? Tena hoe afaka ny katrako. Hevitra hoe imiantsa no ihinan'ny fatiny roahandreny e. Izy aza no sambatra. Afaka taminy. Aleoko miaritra ny anty vomanga sy mangazo aty ambanivohitra ka. Toy izay hiaritra ny ampibiana ataony aminay telo mianaka. Izao tokoa no hoe mahay ny afo natsangany.
Dia nataoko avokoa ngam izao. Saika hitady any miatsa alohan'ny otiako. Nefa toa menatra azy indray. Misy ampahany be avy aty amiko no napotika ny fiainan'iny zasy iny. Tsy dia eritreritra ny lasa ntsony ahy. Aleoko ny lalana moto no asiana olona. Iaingo a! Kiala iaingo a! Ary ny teto afa tsy mahazaka atsony izany lohaliko izany. Marary ihany koa no lamosiko. Iaingo! Iaingo a! Iaingo a! Iaingo! Iaingo a! Ay, Dokter Toy. Mandrosoa? Ay, misaotra betsaka. Tena nahitanao tsika any amin'ny farany. Mahafatifaty kely ery a. Ay, Sady efa mba nahazo takolaka kely. Dia hoana kia, salama tsara? efa ho ray volana kosa ve izy. Dia salama indray azako. Na ianao aza ve tsy miaiky? Eny e. Tsara kia izany a. Fa manomboka eto a, pejy vaovao dia olom-baovao. Fa tsy efa tokony hody amin'izay ve ho aza e? Efa salama tsara nge aho e. Efa be ny vitan'lahy. Tena tsy adinoko mandrakizay ireny. Fa zao aloha e. Hody ahoana ary e. Amin'io hody indri dia aiza? Ho aiza? Tsy indri ihany moa ny tantara fa teny anjorydira ny fonenandri. Ka efa... Tsy misy hoe kaka. Aza mbola mandefa fisainana amin'izany aloha ndry. Zany mody ndry a, fa miaraka amiko. Raha tena hoe leobe ny ato amin'ny hopitaly ndry tsy maninona. Mody miaraka amin'ny lahoana koa izany. Vonina any anampy andry e. Ahoana re zany e? Tsy manahirana be kosa ve izany e? Sady tsy te hitondra fahasahiranana ho an'ny hafa ntsony aho. Tsy misy ahiny latsony ange ny amiko e. Tsy kosa ka. Ny lasa aza efa nanenenako. Hitako indray ve ndry vao avelako? Inona nefa mahatonga la hisahirana fatratra amiko toy izao e? Ny ange efa vitan-dratsy hatr'izay e. Miasa. Be dia be ny antony akia. Misy antony ray tena... Ote, fatao misento. Miasa. Inona hono izany antony izany ka? Raha sitraka indry dia... Ay! Be suspense ratsy mihitsy izany raha olona. Sitraka indry hoe ny ara-dalana amiko. Iara-makivaky ny fiainantsika. Toy. Tia andry ary miantsa. Efa ela izany ny koboniko tato anatiko. Tena tsy anjaza aloha ny asa ty ambanivohitra ty. Mongomongo sy mipakipaka avokoa ny tanako rehetra. Nefa aleoko izao ka. Tary amin'ny trimo be sady voalatsa makanina ny mbola. Marikorikona dia mieritreritra azy aza. Ary mba nanahoana tokoa re izy ihany e. Zany koa moa no ataoko mampivadika ny atodohako etoko. Aleo rangany aza tanim-bolo no atao tsara. Raha sitrak'Andriamanitra ka voaraisoma tsara ao amin'ilay fianarana eto an-tanàna dia mba milamindamina izay telo mianaka. Aleo aloha mba hihaino radio fa tsy... Aleo anenjika tantara. Nay mbola fotoana ny vaovao ary moa zaoko.
lehilahy iray sahabo ho 80 taona eo no hita faty tao an-trano ny alady lasa teo. Raha ny fizahanana tao dia tsy afantsangana noho ny aretina nahazo azy izay vokatry ny fiboboana toka ihany no nahafaty ity rangahy ity, kanefa tsy nisy olona ankoatra azy tao an-trano. Ny fiarahamonina ihany moa no naka sy nikarakaran-drazana satria tsy fantatra izay tena avany, ka ilazana araka izany ny fianakaviany tombokolay Rabenatoandro René Pascal izay mare izao vaovao izao na mahafantatra ny fianakaviany noho izao fahafatesana izao. Andre kako Rabenatoandro René Pascal hono fa tsy anarany René feno ve zany? De maty rery tao zany izy? Mitody tokoa tsy misy fa ny atao no miverina. Dia tena misaotra ny lala izy elany nampitsiry indray ny fanantenana tao tompoko, nampiposaka indray ny masoandrom-piainako. Tsy azo atao ngeka io no misobady ary tadio fa fitiavako andry daholo reny. Misobady evy ny hafa kosa ny lahy toya zako nge tena tiany lahy Zany zany na tonga ny anaranjanako nataoko nitovy tamin'ny lahy mba ho fahatsiarovako an'le olona hany mba nitsetra. fa manindry no misento malahelo ny lasako malahelo ny fiainako ray manontolo. Ry kosa mafy loatra ny zioka ny endriko. Azo fijaliana ny lanjaiko. ok zany ho any akika. Tsy afaka ny androso velively ndry raha mbola tsaro ny lasa foana. Efa fiainam-boavongy eo azy ao ny lalovantsika. Sady matahotra koa. Matahotra? Inona ro mbola atahorandry So kosa mba fitserana no itiavan'lahy. So mantso hoe ny orinany dia inona ary zany ndry ho aza dia manimba saina amin'izany. Tsy aloha ve ki mandroso sa ka hitan'lahy. Avy eo figniko mafy malalako. Efa mibaraka ny zioka. Aiza malalako. Miantsa. Ay tongela. Ie. Manao sakafo aty an-dakozia kia. Ay. Ahoana ki? Tsy vizaka be ve ndry? Ao tohizako fa mandeha ndry makainy. Misy ny amin'ny sambosa ao nientiko anareo telo mianaka. Aleo ataoko fa ny sosa nge sisa ela efa reraka avy ny asa indray ve ny mbola anao rarà. Mandeha ndry makaina ka. Vehivavy mitondra voaka ngendry tsy tsara raha manao vizaka be. Endray ariko. Ndana mihitsy. Ela ave mo resiko toiko eo. Zay mihitsy aleo ataoko reto ka. Reo avy voatetiko reo avokoa. Mandrotsaka sisa natao lahy. Ok. Ao anaty kitapoko ao goûté andry mahereza mihinana mihitsy aloha amin'izao. Mbola afaka mihinana tsara. Misaotra ki malala. Misaotra anao aray be fitiavana. Ny falinao ihany fa afaka nataoko. Efa tao anatin'ny famoizam-po no indrona vozinao indray. Lehibe tsy takatry ny saina ny fahasoavanao. Mbola afaka nitoejaza soma tsara na tena namafy aza hoe tsy afaka niteraka tsony taoriana ny nahazo arehetra reny. Be voka soma tsara ary salama tsara izay telo mianaka. Eny ka mba na tokoa ny zaza ato akipoko. Tonga amin'ilay fitenenana hoe aza tositosika ny ondrobotro fa tsy fantatra izay anao kambana. Notsapoiny toy ny aretiko rehetra. Nikarakarainy tsara. Ay moa tsy inona fa le hoe fistule na le antsoina amin'ny teny malagasy hoe aretina mamany lava nazo aretiny taovam-pananà ny vehivavy. Fantary fa azo tsaboina tsara io aretiny io. Ary misy mihitsy aza fikambanana manao an'izany mamaim-poana. Maro ny mety mahatonga azy. Fa ny manokana dia
no za niara-ny fanolanana no nitarika ny fahary vitany tataviako no za mbola zaza. Nandritra ny fahazazako dia tsy mba nisy ny tsabo aho, tsy nanana fahafahana hitsabo tena ihany koa. Saingy amin'izao vatina dokotera. Tena tia tokoa izy. Hitoy sala amin'ireny mpanjaka kely ireny mihitsy ato. Zaho amba saribakolo mahafatifaty fa tsy saribakolo zodira tsony. Sarotra ny manome tsiny andreny olona niara-ny fanolanandreny, satria tsy indro be dehibe ny mianjady aminy. Na ratsy izay io na ara-nofo, fandrahonana ho faty, tahotra ny ampikahatra olona, tahotra ny fitsaran'ny fiarahamonina sy ny sisa. Azo atao tsara tokoa ny mitoroka fa mila fahasahiana be. Fahasahiana izay tsy hananany ankamaroan'izy ireny no ireo tsy indro miahatra aminy. Izay no ilana ny fanapitsika avy ety ivelany mba tsy hanisy andreo hitazatazana fotsiny anetsika. Na koa ilaza hoe zaka no matoa ny aretana tao, na koa hoe nahita tsiro no matoa tamana. Fa samy manana an'izay niatra taminy sy ny fomba fiatrian'ny zava-misy ny tsirairay. Toy ny azy saika tsy nahitako irika. Inona ireny nataonao raha ianao no teo amin'ny toerako hoe? Tsy maniry nahazo ana amin'iza nefa fa aoka kosa ny mpanao ratsy mpampineloka nataony. Ny farana teo ny ziogako. nosoratany Njara Soa Miora Lalaina Patricia sy Toky Gérard Arabe Manantsoa. Novelominy Vantsoa, Saloy Anjarliva, niaraka tamin'ny Arliva Le Mec ary Tahina Nantenaina. Roland Ramanatsoa no nandray feo, Anjarliva no nanatotosa.